Fandarana feon'ny miantso indray no miatrano atotokantrantsika ato a. Dia manao fiadanana tompo aminao sy ny ankonanao. Ary voninahitra amin'Andriamanitra iray ihany a. Manasanao indray mba naharaka sy hiaino an'ity fandarana ity. Fianarana no ataontsika eto. Ho avy ny fotoana izay hitondrana fampielezana sy ny zavatra maro samihafa fa izao voalohany izao aloha dia tiako mihitsy hoe mba ho tsara ny fahalalantsika, tsara fototra ny trano rehefa tsara fototra ny trano anankiray dia tanteraka amintsika tokoa ilay tenenin'ny Paoly hoe fantatro ny azo henoko. Dia manasanao indray fa hivavaka avy hatrany hanomboka ny fotoana. Jehovah-Andriamanitra raina masonao dia mangataka fanaina masina indray izay mba hanazava ny sainay, hafantaranay ny teninao, ny sitraponao, ny fahamarinanao. Aoka fanaina masina hanazavanay ary hanomeanay ihany koa ny fitadidiana ka hosokavanao ny fonay ary mba ho tonga tany lonaka hamafazana ny teninao. Dia misy matoky atompo fa rehefa ianao no miasa dia tsisy asakana. Ny zavatra izay ataonay eto dia ambany fitarihan'ny fanainao masina ary izay rehetra mpiaino, mpijery ihany koa an'izao fandarana izao dia ianao no hanazavany sainy sy ny fony hafantarany ny tena marina ny aminao sy ny sitraponao. Dia ho anao ny voninahitra tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zanakao no anaovana izany fahafakisan. Halleluia. Amen. Ny tenin'Andriamanitra izay hiaingantsika indray izany androany dia ilay ao amin'ny Jaona toko 8:7-10 ka hatramin'ny 7:10. Raha tsevina kely ny hitantsika farany dia momba n'ilay famoronana. Rehefa Andriamanitra ny teny hoe andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika dia tamin'iny tsika ilay niteny hoe izy ary ilay isika mbola fanontaniana mipetraka koa izany hoe Andriamanitra ve miteny amin'ny teniny irery hoe andeha isika sa misy maromaro miaraka aminy sa misy lahy sy vavy satria ny olombelona lahy sy vavy. Dia izay mihitsy no jerevantsika androany izany hoe ahoana ary izy ary ilay isika io. Dia izay no jerevantsika indray androany. Fa hiaingantsika dia voaka itsika avy hatrany ny Jaona toko 8:7-10 ka hatramin'ny 9:10 izany. Eo ny hiaingantsika. Fampianarana ataon'i Jesosy teo kianjan'ny tempolo dia izy ity dia be dia be ny olona nivory teo tamin'izany. Teo ny jiosy, tao ny fariseo sy ny mpanao dalàna samy mijery daholo hoe ahoana indray ny fampianarana hoentin'ilay zanaky Maria sy Josefy fa ino ohatra mampianatra zavatra hafa. Dia izao ny zavatra nisy teto. Dia hoy ny jiosy taminy, tsy mbola 10 taona akory ianao dia efa nahita ny Abrahama va? Azafady, raha isika amin'ny 10 azafady. Ravoravo Abrahama rainareo hahita ny androko ary nahita izy ka faly. Dia hoy ny jiosy taminy, tsy mbola 10 taona akory ianao dia efa nahita ny Abrahama va? Dia hoy Jesosy taminy, lazaiko aminareo marina tokoa, fony tsy mbola ary Abrahama dia efa izy. Izay teny Jesosy izay izany mampieritreritra be mihitsy. Satria Jesosy ny teny hoe ravoravo izy hoe Abrahama rainareo. Eo ambony ao izany misy hevitra be fa raha isika avy any dia tsy ampy ny fotoanantsika. Dia gaga be ny jiosy hoe Jesosy izany vao tamin'ny roviana niteraka mbola tsy ampy 10 taona akory milaza izy fa i Abrahama nahita azy. Dia nefa hozy izy faly Abrahama nahita ny androny. Eo izany nampametra-panontaniana. Lasa tsy azony jiosy izany tamin'izany. Ary normal tokoa raha tsy azony jiosy satria Jesosy teraka tany an-tranon'omby ny fahafantarana azy, tany am-pihinanam-bilina tany, tranom-bilina. Ka ahoana no lazany hoe nahita ny andro ny Abrahama dia faly. Dia izay mihitsy izany ilay ho jerevantsika eto. Dia hoy Jesosy eo ambanimbany eo, satria ny jiosy teny ianao mbola tsy ampy 10 taona akory. I Abrahama izany efa 4 taona tany aloha be tany ny maty. Dia hoy Jesosy hoe lazaiko aminareo marina tokoa izy mbola tsy ary Abrahama dia efa izy. Taiza ary izany Jesosy io talohan'izy teraka taty ambony tany. Taiza izany izy. Taiza izy izany. Dia izay ilay mahatonga an'ilay Genesis teo amin'izay ilay Genesis toko 1:4. Genesis toko 1:4. Dia nijerevantsika hoe
Ary Andriamanitra anao andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika araky ny tarehintsika dia aoka izy hanjaka amin'ny asan-drano ao amin'ny ranomasina amin'ny sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Teo tsara ilay tenin'Andriamanitra hoe Andriamanitra anao andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika. Izany hoe tsy Andriamanitra iray ihany izany no efa nisy endrika tamin'izany hoe andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika hozy izy dia tahaka ny mbola tena mafisiny tsara mihitsy izy hoe andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika, araka ny endrika hatrany ambony ka hatrany ambany. Misy loha, misy fitratra, misy tanana, misy tongotra, misy maso, misy sofina, misy vava, miteny. Dia tahaka ny tarehintsika koa izy, tahaka ny endrika sy tahaka ny tarehy. Dia izay mihitsy izany ilay tsy niazon'ny jiosy tamin'izany fotoana izany. Dia be dia be koa ny mamonjy kristianina izay mametraka fanontaniana, ny olona koa mametraka fanontaniana izany. Dia raha antsika koa izao mametraka ny olona fanontaniana amin'izany dia inona no hafalintsika? Dia andeha ary jerevantsika indray ary ilay mila manao toky andiny maromaro antsika. Ohabolana, bokin'ny ohabolana dia efa nilaza an'izany ny ohabolana toko fahavalo andininy faha-roambiroapolo. Izao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Jehovah nahary ahy ho fiandohan'ny aleny, ho voalohany amin'ny asa hatramin'ny taloha. Izaho no tendreny hatramin'ny fahagola, eny hatramin'ny voalohany indrindra, dia fony tsy mbola ary ny tany. Dia tsara, mbola tsy ary ny tany dia efa nisy izany io Jesosy io. Jehovah izy nahary ahy ho fiandohan'ny aleny. Azavaintsika zareo. Dia andininy faha-18, fony tsy mbola ary ny lalina no efa teraka. Fony tsy mbola ary ny loharano miboiboika be. Fony tsy mbola nahorina ny tendrombohitra. Fony tsy mbola nisy havoana no efa teraka. Izy ary ho teraka io. Jesosy io. Ho hitantsika eo rehefa ao manamafy azy tsika. Fony tsy mbola natao ny tany na ny saha na ny voalohan'ny vovotany ambonin'izao rehetra izao. Raha namorona ny lanitra izy dia tany. Raha namaritra ny habakabaka tambonin'ny lalina izy, raha nampitoetra ny rahona eny ambony izy, raha niboiboika fatratra ny loharanon'ny lalina, raha nanisy fatra ho amin'ny ranomasina izy, mba tsy hahazoan'ny rano mihoatra ny fetrany, ary nandidy ny amin'ny fonenan'ny tany, dia mpitamarika teo anilany aho, sady ravoravo isan'andro, ka ny lalao mandrakariva teo anatrehany. Hitantsika amin'izany Jehovah izy nahary aho fiandohan'ny alehany. Raha nahary ny lanitra izy dia teo nahary ny tany izy dia teo nahary an'izao rehetra izao izy dia teo mbola tsy isy vovoka dia efa teo izy ary io Jesosy io ka. Io ilay Jesosy io. Dia andeha jerevantsika koa mbola manamafy an'izay ihany. Rehefa antsika manazava azy tsara. Jaona, filazan'ny tsara ny Jaona toko voalohany. Jaona toko voalohany. Jaona toko voalohany. Dia ny andininy voalohany sy ny manaraka. Jaona toko voalohany. Dia ny andininy voalohany sy manaraka dia hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe tamin'ny voalohany ny teny, ary ny teny tao amin'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. Tsara, tamin'ny voalohany izy ny teny, dia ny teny tao amin'Andriamanitra, ary io teny io zany egalina Andriamanitra. Izany hoe Andriamanitra zany ny teny, manana feo ohatranazy io izao ny teny. Dia nareo aty an-trano aty ny teniko, ny feoko. Dia io teny io izy tamin'ny voalohany io teny io taizy io tao amin'Andriamanitra. Kanefa io teny io dia Andriamanitra ihany koa. Ohatrany hoe zao raha tapenana zao ty écran ty, dia miteny dia misy manontany dia izy zany tonga dia fantatrareo izay mpanaraka an'ity fandarana ity hoe le olona hihaja izany teny izany. Na ohatra ny vadinao na ny zanakao ao an-tranao, dia any amin'ny couloir any izy dia fa lanina tsy anjera ny feony, fa izy tsy hitanao.
fa izy fotsiny no miteny ihany dia misy manontany izy zany dia tonga dia fantatra hoe dady zany na mamy zany satria amin'ny alalan'ny teny no ahafantarana ho azy. Dia izay koa Andriamanitra tamin'ny voalohany ny teny ary ny teny tao amin'Andriamanitra ary ny teny dia Andriamanitra. Raha manao matematika kely zany dia hoe Andriamanitra miteny dia io tenin'ny Andriamanitra io égale Andriamanitra. Ohatr'izay zany izy. Tendrisantsika ilay vaky teny. Andiny faharoa, izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Ilay teny io zany. Izay ilay lazaina hoe izy. Izy dia tao amin'Andriamanitra tamin'ny voalohany. Ilay teny io zany tao amin'Andriamanitra foana ohatrany hoe voateraka ny zazakely tonga dia misy feo ny teny izy. Fa mbola mitomany moa zazakely mbola tsy mahay miteny tsara. Dia ilay teny feo mitomany iny zany. Ohatrany hoe tomany moa zany ny zazakely aloha. Fa tamin'ny voalohany dia efa misy teny ao amin'ny tratrany ao. Ao anatiny ao. Andiny fahatelo. Ary nohariana izy no nahariana ny zavatra rehetra. Ary raha tsy izy dia tsy nisy nahariana izao zavatra ary izao na dia iray aza. Ilay teny, izy hozy izy nahariana ny zavatra rehetra. Ilay teny iny zany no nahariana n'izao rehetra izao. Dia zareo tokoa ny Genesisy fa rehefa nahariana izao rehetra izao Andriamanitra dia teny hoe misy mazava, misy ranomasina, misy tany, misy zava-maniry, misy voninkazo isan-karazany. Ny olona ihany tsy nataony hoe misy olona. Tamin'ny zava-boarin'Andriamanitra zany dia ny olona ihany namboarina. Fa ny sisa dia ny teneny fotsiny misy. Dia izay ilay tenenin'ny Jaona eto hoe izy no nahariana izao zavatra ary rehetra izao. Raha tsy izy dia izany hoe raha tsy ilay teny zany dia tsy nahariana, tsy nisy izao zavatra rehetra izao. Fa noho ny teny, noho ny hoe Andriamanitra miteny ny Andriamanitritsika dia misy izao zavatra ary rehetra izao. Dia andininy fahaefatra, izy no nisy mpiainana ary ny fiainana no fahazavana ny olona. Ary ny mazava dia namirapiratra ao amin'ny maizina fa ny maizina tsy nandray azy. Toy izay tsika ihany. Nisy lehilahy n'Andriamanitra tonga dia miantsika kely andininy allo toy izany ihany fa amin'izay mazava tsara. Nisy lehilahy niran'Andriamanitra Jaona no anarany. Izy tonga ho vavolombelona hanambarana mazava mba hinoany olona rehetra noho ny teniny. Tsy izy anefa no ilay mazava fa tonga ho vavolombelona hanazava ny mazava ihany izy. Tao ny tena mazava izay mazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Tao ny tena mazava izy izay mazava ny olona rehetra tonga amin'izao tontolo izao. Teo amin'izao tontolo izao izy ary izy no nanaovana izao tontolo izao. Nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tonga teto amin'izao tontolo izao izy ny mazava. Teo amin'izao tontolo izao izy ary izy nanaovana izao tontolo izao. Izy nanaovana izao tontolo, Jesosy nanaovana izao tontolo izao, ilay teny nanaovana izao tontolo izao. Dia Jaona ozy izy tonga hanambarana ilay mazava. Dia tsy Jaona ozy izy no mazava fa tao ny tena mazava. Izy ary ilay tena mazava. Teo amin'izao tontolo izao izy fa izy no nanaovana izao tontolo izao. Nefa izao tontolo izao tsy nahalala azy. Tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Tonga tany amin'ny azy izy. Jesosy zany ilay mazava tia nilazaina io. Jesosy tokoa tena mamirapiratra be, mazava be, tarehiny tahaka ny masoandro amin'ny famirapiratana. Dia tonga tany amin'ny azy izy, tonga tany Israel izy. Satria io no ohatrany hoe zanak'Andriamanitra. Io firenena Israely io firenena miavaka io. Dia tany mihitsy no nandefasan'Andriamanitra azy voalohany, ny destination ny Jesosy zany, tany Israel. Fa io no lavin'olona io izy hoe mbola tsy ary Abrahama dia fa mbola 50 taona akory ianao dia efa milaza hoe milazanao izy ianao. Milazanao fa nahitany Abrahama ianao nefa ianao mbola tsy ampy 50 taona. Dia tonga tany amin'ny azy izy dia iny fatsehin'ny olona iny izy. Vonona tamin'ny azy fijaliana izy, nikapohan'ny olona teo. Tsy nanohon'ny olona mihitsy Jesosy zany. Izay ilay tonga tany amin'ny azy izy. Fa ny azy tsy nahalala azy, tsy nahalala. Raha fantany hoe Andriamanitra iny dia tsy nombon'ny olona teo amin'ny azy fijaliana. Andiny faha 21. Tonga tany amin'ny azy izy fa ny azy tsy nandray azy. Sady tsy nahalala azy izy zany, tsy nandray azy. Tsy niraisin'ny olona. Sady tsy fantany no tsy raisiny. Andiny faha 24 amin'izay dia hoe ary ny teny dia tonga nofo ka nonina tamintsika. Eo amin'izay ary ilay tena nazavantsika azy. Ilay teny ozy dia tonga nofo ka nonina tamintsika. Ilay teny tao amin'Andriamanitra, tamin'ny voalohany ny teny ozy izy. Ary ny teny dia tao amin'Andriamanitra. Ary ny teny dia Andriamanitra. Dia
rehefa tena diniana zany a, tsy hoe tamin'iny fotoana le misy miteny moa zany raha oharina amin'ny calendrier hoe tamin'ny taona 0 Jesosy niteraka. Tsy tamin'io ihany zany no efa nampisy an'i Jesosy. Fa Jesosy zany efa nisy tany an-daniny, tany ambony tany, teo akaiky ny ray teo. Araka le ohabolana navakintsika ohabolana 7:20 sy hatramin'ny 7 teo iny, izy nahary aho fiandohaniny aleny. Efa nisy zany Jesosy tany an-danitra. Fa teo akaikiny teo izy. Mpitamarika mahay. Dia izay no nahatonga an'Andriamanitra tena andehantsika morona olona tahaka ny endritsika, tahaka ny tarehintsika. Satria Jesosy efa teo. Fa ny namorona an'i Jesosy le teniny ihany zany no namboarina dia lasa Jesosy. Fa tsy hoe Andriamanitra manambady na hoe misy Andriamanitra vehivavy. Dia izay no nahatonga an'ile amin'ny Genesisy 1 teo 1:20 andehantsika morona olona tahaka ny endritsika, satria be dia be ny tsy mahazo an'iny. Dia talohan'ny namorona an'izao tontolo izao zany efa nisy Jesosy, efa mifampiresaka eo izy sy Andriamanitra, izy mianaka, raha teo izay ny irazana azy. Satria misy miteny koa manko hoe Jesosy zany tsy Andriamanitra. Izay koa mbola olo-hevitra jerevantsika manaraka hoe Jesosy fe Andriamanitra. Fa ny jerevantsika androany dia hoe izy ary le isika io. Dia izay zany le isika izay. Izany hoe rehefa fitinina tsara zany ilay tenin'Andriamanitra izay nianarantsika teo. Talohan'ny nanorenana izao tontolo izao zany dia efa nisy Jesosy. Fa mbola tsy Jesosy ny antsoina azy tamin'izany. Aoka zava-tsara. Fa izy efa tonga tetỳ ambony tany alohan'ny ho ateraka Maria io dia tamin'io no efa nilazahan'ny anjely hoe Jesosy natao anarana. Nilaza tamin'ny Maria zany le anjely hoe Jesosy natao anarana io. Fa talohan'izay Jesosy zany efa nisy, efa tany an-danitra tany izy, efa niaraka tamin'ny ray teo izy, dia mifampiresaka any izy. Dia izay no nahatonga azy hoe andehantsika morona olona tahaka ny endritsika. Dia ny olona zany taty aoriana tsy mahafantatra hoe efa nisy tany aloha tany anie Jesosy. Fa hoe izy le nombona tamin'ny hazofijaliana iny, izy le nateraky Maria sy Josefa tany an-tranomby iny, dia izay. Fa taloha izy zany efa nisy izy. Talohan'ny naterahany io dia efa nisy izy, efa tany an-danitra tany izy. Fa izay le tenin'Andriamanitra nivany lasa nofo. Pero avy eo indray izy zany tena mitovy endrika sy voninahitra amin'Andriamanitra. Fa alohan'ny nanaovan'Andriamanitra azy indray tao anaty kibon'ny Maria indray dia naverina ohatrany hoe teny indray zany izy. Le teny. Ilay teny indray zany nampidiriny ao satria raha ahoana moa ny ahomby olona ngeza be, ahomby an'i Jesosy ao anaty kibon'ny Maria, raha tonga dia iny indray no alefa ao. Dia nalefa an'Andriamanitra indray zany le teny, ohatrany hoe transformé indray zany le Jesosy efa tany an-danitra iny. Dia nataony navadika ohatrany teny indray zany. Dia natao anaty kibon'ny Maria tao, dia tao nandritra ny 9 mois. Dia mitombo le teny, mitombo le teny, mitombo le teny, dia lasa teraka amin'izay Maria. Dia iny le lazain'i Jaona toko voalohany teo hoe 1:14, Jaona toko voalohany 1:14, ary ny teny dia tonga nofoka nonina tamintsika. Dia nonina tamintsika amin'izay zany ilay Jesosy. Fa nitombo izy araka ny Andriamanitra koa zany tsy nanao azy tonga dia mazia be hoe tonga dia iny fa nandeha, tonga dia nitsangana be. Fa nalefan'Andriamanitra mihitsy hanaraka ny fizotran'ny fahaterahana sy ny natoran'ny olombelona hoe bevoka 7 volana, dia teraka, dia sasakely, dia mandady, dia mitsangana, dia milalao, dia rehefa eo lehibe amin'izay, dia natao batisa, dia matotra, dia niasa. Manao vakagana amin'izay. Fa tamin'iny izy izay misy fotoana manko Jesosy ilay lazaina hoe zanak'olona. Dia zanak'olona ohatrany hoe zanak'olona tokoa satria zanaka Maria sy Josefa. Nasorona teo ny endrika sy voninahitran'Andriamanitra azy satria Jesosy zany hoe amin'ny Andriamanitra azy zany raha tsy nesorona ny voninahitran'Andriamanitra, tsisy olona afaka nijery azy zany, tsisy olona afaka nikasika azy. Io ny hery sy voninahitran'Andriamanitra hoe enjana be io, ambony be ny tension raha ohatra ka izay na ny courant. Ny voninahitran'Andriamanitra zany mafy, mahery lavitra noho ny courant izay farany mafy zany. Mahery noho ny varatra. Tsy haiko hoe firy mille fois noho ny varatra zany. Fa hain'Andriamanitra ny transformé azy. Io zany mitovy amin'ny hoe tsara ny courant ao an-tokantranontsika ao. Misy courant ao an-tokantrano ao,
dia le courant zany a 220 volts. Dia raha iny courant 220 volts iny no tonga dia chargena ny telefona, tonga dia may ny telefona mipoaka mihitsy, mirehitra azy. Fa hain'ny ingénieur nanovan'ilay courant 220 lasa 5 volts, 4 volts 5, dia afaka na mandray an'izay raha ny tanantsika dia tsy may, satria efa transformé. Le courant 220 mandalo amin'ilay adapteur, dia iny indray no mamoaka lasa tsy 220 mivoaka fa 5 volts, 4 volts 5 sy ny sisa, dia afaka zakan'ilay telefona. Dia ohatran'izay koa zany Jesosy, ohatran'izay Jesosy. Andriamanitra ilay tena afo mandevina Jehovah. Andriamanitra zany raha nilatsaka any amin'ny tendrombohitra tany amin'ny tendrombohitra Sinay, resaka tamin'ny Mosesy tany, fa tena miepo mihitsy ny tendrombohitra, nivoaka setroka mihitsy, nivohitra, ny vato miepo, satria tena mamay be zany, tsy zakan'ny maha-olombelona zany. Dia novany iny, transformé iny, dia lasa izay nanaovany an'i Jesosy, mpanelanelana amintsika sy aminy. Izay mahatonga antsika rehefa mivavaka dia amin'ny alalan'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy makany amin'ny ray afa-tsy amin'ny alala fotsy izy. Nataon'Andriamanitra mihitsy zany Jesosy ho mpanalalana amin'ny olombelona, mpanota sy amin'ny Andriamanitra masina be. Dia mba misy Jesosy eo zany intermédiaire, fitondra ny vavakantsika, mifona ao antsika, mitaraina ao antsika. Efa mba ahoana ry zany, efa adapté eo amin'ny toetrantsika mampanota antsika mihitsy zany Jesosy. Dia izay ilay hoe tamin'ny voalohany ny teny dia tao amin'Andriamanitra, ary ny teny égal l'Andriamanitra, ary ny teny tonga nofo ka nonona tamintsika. Fa talohan'izay izy efa tany amin'Andriamanitra tany, efa nitransformé n'Andriamanitra tany izy, dia efa ohatran'ny hoe mpianaka, ohatran'ny hoe mpianaka hoe ray sy zanaka. Misy fotoana jerojero tsara ilay ohabolana tao, toko 7:22 sy ny manaraka iny, hoe izy nahary fiandohan'ny alehany, mpitamarika mahay teo anilany dia nilalao. Jesosy koa zany tamin'izany nilalao, ohatran'ny zanaka hoe ohatra zany dia nilalao. Misy fotoana zany izy mety amin'izao kelikely zany dia nilalao. Fa izay Andriamanitra mahay ny zavatra rehetrarehetra. Dia hain'Andriamanitra koa namerina azy indray lasa teny, dia nampidiriny tao an-kibo Maria. Dia iny Jesosy tonga teto ambony tany iny, dia izy lasa zanak'olona. Avy indray izy niakatra any an-danitra indray, dia izy any an-danitra indray zany tsy zanak'olona intsony io, fa miverina miendrika sy voninahitra mitovy any amin'ny ray. Dia izay indray jerentsika manaraka hoe Jesosy ary ve zany Andriamanitra sa zava-boary hafa mihitsy. Jerentsika indray izay manaraka fa ny androany zany, izay aloha ny androany mendry matoka fa azontsika tsara zany izay zavatra izay. Dia raha fitenina zany izy teo dia hoe ay zany le hoe isika io amin'ny Genesisy 1:29 teo dia hoe ay Andriamanitra sy Jesosy zany efa niexista talohan'ny namoronana izao tontolo izao. Efa niexista zany Jesosy, efa nisy Jesosy. Izay nahatonga n'Andriamanitra niresaka taminy andeha isika morona olona tahaka ny endritsika, tahaka ny tarehintsika. Jesosy zany efa nisy tarehy koa, nisy tongotra, nisy tanana, nisy vatana ohatrantsika olombelona izao. Izay no nahatonga ilay hoe isika, fa tsy hoe vehivavy iny na hoe PDB, fa ilay izy fotsiny dia hoe ray Andriamanitra. Dia izy ray io zany ohatran'ny hoe za zao ray, fa izy tsy divisiko amin'Andriamanitra, tsy haiko manova ny teniko ty ho lasa olona ohatry anahy. Dia ohatr'izay koa Andriamanitra zany ray, fa hainy nanova ny teniny iny lasa Jesosy, dia teo akaikiny teo. Izy ny efa mahalala hoe ty misy atra ilana an'ity Jesosy ty, dia izay no namoronany azy. Fa raha Andriamanitra mihitsy ny tena nidina etety ambony tany, tsy mbola transformé, ohatran'ny telefona hoe, ohatran'ny courant hoe 220 volts ny tonga dia mikasika aminao may ianao. Dia ohatr'izany zany nanaovan'Andriamanitra azy. Dia raha avy eo izy zany nampidiriny tao Maria indray, navadika ny ho teny indray zany, dia rehefa midona amin'ny olona ilay teny dia lasa nofo, tonga nofo. Dia lasa tao kibo Maria tao 9 mois tao, teraka, dia lasa tompo dia nerabe. Dia hatramin'izao izy dia mbola mitoetra mifona ho antsika eo ankavanan'Andriamanitra. Dia izay zany ny amin'iny indray fa izay ny androany vavakantsika marina ny fotoana avy hatrany. Misaotranao izay Jehovah mandrara eo. Vita indray ny androany dia misaotrany amin'ny fanazavana sy ny fitarefana anao masina. Voninahitra ho anao, dia resy laza ho anao reriany. Haleloia, haleloia, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy anaovana izany vavaka izany. Apetraka aminao koa ny fotoana manaraka indray.
voninahitra anao a. Halleloia, amen. Izay indray ny androany a, dia manasika trany mba azoto hiaino andinika, dia raha misy tsy mazava dia afaka fampiady hevitra eo. Dia miraray soa antsika indray izay andeha hiasa dia ahita soa, ahita fiteo-mason'ny mpampiasa izay hianatra ahay tsara ho lohany fa tsy ho rambony, dia arovan'Andriamanitra avokoa ny ataontsika rehetrarehetra sy mivarotra azo tombony. Dia voninahitra n'Andriamanitra irery ihany fiadanany ao amintsika tsara riavy, orovany amin'ity aretina isan-karazany ity tsika, indrindra ity coronavirus ity, ary hotahiny koa eny an-dalana eny dia izay indray zany amin'ny manaraka indray dia manantena antsika hatrany hiaraka andinika. Raha hitanao mahasoa dia zarao ihany koa, aza misalasala mizara, tsy maninona mihitsy izay nomena maimam-poana dia tokony hizara maimaim-poana.